Hafatra ho an'ny olona rehetra. Hoy ny apostoly Paoly, Mihavàna amin'Andriamanitra anie ianareo. Mivavaha amin'Andriamanitra. Miverena Aminy. Aoka hametra-pihavanana amin'Andriamanitra ianao. Aoka hihavana amin'Andriamanitra ianao. Miverena amin'i Jesosy, izay maty ho anao teo amin'ny hazo fijaliana. Maty noho ny fahotantsika Izy. Lazao hoe, Jesosy Kristy ô, mino Anao aho. Tiako raha mba tonga ato anatiko Ianao, hanova ny fiainako. Amen. Ny Baiboly dia milaza, Minoa an'i Jesosy Kristy, dia ho vonjena ianao sy ny ankohonanao. Fa izay rehetra nandray Azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia izay mino ny anarany. Koa raha misy olona ao amin'i Kristy, dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha, indro efa tonga vaovao ireo. Hanovanao ho lehilahy sy ho vehivavy vaovao anie Andriamanitra. Hoy Jesosy, Mankanesa aty amiko ianareo izay miasa fatratra sy mavesatretana, fa Izaho hanome anareo fitsaharana. Misy fiadanana ve ao am-ponao? Azonao antoka ve fa ho any an-danitra ianao raha miala eto ambonin'ny tany? Andriamanitra afaka hanome anao antoka. Fa zao, mibebaha. Ilay jiolahy teo anilan'i Jesosy niteny hoe, Tsarovy aho rehefa tonga eo amin'ny fanjakanao ianao. Dia hoy Jesosy, Lazaiko aminao marina dia marina tokoa, anio ny hihaonanao amiko any am-paradisa. Izany hoe misy fitoerana ho anao any am-paradisa. Atolory an'i Jesosy ny fiainanao, tsisy ho tiany ho very tsika na ray ary. Ao an-tranon'ny Raiko misy fitoerana maro, raha tsy izany dia efa nilaza taminareo Aho, hanamboatra fitoerana ho anareo Aho. Ary raha handeha hanamboatra fitoerana ho anareo Aho, dia ho avy indray handray anareo ho any Amiko. Ka izay itoerako no hitoeranareo koa. Izany hoe ho avy Jesosy haka antsika. Hitahanao manokana anie Andriamanitra. Atolory an'i Jesosy ny fiainanao. Mbola tsy taraiky ianao na ma ohatry ny ahoana ohatry ny ahoana fahotana vitanao fa dia izao mbola velona izao atolory ny fiainanao ho an'i Jesosy. Tiany ianao ary tsy tiany ho very. Fa atolory ho an'i Jesosy ny fiainanao. Mibebaha. Avereno amin'ny fonao rehetra izao vavaka izao. Tompo Andriamanitra ô, misaotra ny amin'izany teninao izany izay manova sy manangana ny fiainako. Efa ho avy Ianao Jesosy eny amin'ny rahon'ny lanitra. Ankehitriny aho dia mibebaka, miaiky ny faha-mpanota, sasao amin'ny rànao aho. Soraty amin'ny bokin'ny fiainana ny anarako, ary raha ho avy Ianao dia anisan'ny ampiakarina aho. Amen. Misaotra anao nanaraka ny vidéo a. Raha nahafinaritra anao ny vidéo a dia manasa anao a hi-liker a, hi-commenter ary hanao partage maximum an'izao vidéo izao a, satria maro ny olona mila fampaherezana. Dia raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia manasa anao hi-s'abonner a, satria isan-kerinandro izay dia mamoaka vidéo tahaka izao. Tahiana manokana tompoko. Veloma daholo.